Ravana malala ampiraviravonana zao ntsika mifanatritava toy zao indray a hamaky ny ten'Andriamanitra, hiainy ny ten'Andriamanitra. Andray nefatra tsara atsika koa ny mofinaina meny tompo atsika anio. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fampitrampory ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanak'indray ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata 13 Jona 2020 manjenantsika ilay hevitra hoe manapaka fahefany ny tompo. Andeha riavana hidera sy akalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitro tafatoetra ny foko, mifanahiko ny hira sy ankalaza, mifoaza ry valisy lokanga, ifo maraina koa aho. Hideranao eny amin'ny fiainana maro aho Jehova, ary ankalazanao eny jetilisa, fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindramponao, ary mipaky eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata ny ambony lanitra ianao Andriamanitro, ary eo ketỳ ambony tany rehetra ny voninahitra aho. Amen. Ivavaka isika. Ry Andriamanitra ray zanaka fanahymasonao, misaotra fa afaka mivavaka aminao zay ankehitriny, mitanilo ny atrehanao, omena tombonandro ka afaka miaino zany, midera sy mankalaza, ary mame voninahitra narinao masina zay. Tompo, mamonjafo aminay mpanota manja, ka velao ny elikay. Mesanao fanahymasonao, aty anatinay izay azonay mandray ny afatra tsara indray, oentinay mivelona fanomponanao, hiavoazanay ny fanomponanao, ampitongonay ny finoana ianao. Anaran'i Jesosy Kristy ilay teny tonga nofo, novanay izany mivavaka izany. Amen. Ny finainao antsika mitiritiry avana dia hitanao ny bokin'ny Joela. Joela toko voalohany, andiny voalohany ka hatramin'ny fahafito. Mivaky toy izao anaran'i Jesosy. Niteny Jehova izay tonga tamin'ny Joela zanaky Petuela. Heno izao ry antom-panahy, ary mandrenesa ianareo mponina rehetra amin'ny tany, momba efa misy tamin'ny andronareo na tamin'ny andron'ny razanareo va izao? Lazao amin'ny zanakareo izao, ary aoka ny zanakareo ilaza amin'ny zanany kosa, ary ny zanakireo kosa indray
amin'ny taranaka mandimby azy. Izay sisan'ny kijeja dia nohan'ny koraika, ary izay sisan'ny koraika dia nohan'ny valala vao, ary izay sisan'ny valala vao dia nohan'ny sopanga. Mifoazy nareo mpimamo ka mitomany. Eny midradradradra ianareo mpisorotro divay rehetra no ny ranom-boloboka, satria tapaka so amin'ny vavanareo izany. Fa misy fiainana mahery sady tsy hita isa miakatra melin'ny taniko. Ny nifiny dia nifin-diony, ary ny vazany dia vazan-leombavy. Nataony simba tokoa ny voaloboko, ary nitapitapahany ny aviaviko. Nataony nakiky tokoa irenika nariny, eny tonga fotsiny ny ratsany. Amen. Ray masino, manamasiny anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ray avana malala, ao aminao ny fiadana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy antsika. Ny finaina ao antsika nokana niseka teo, Joela toko 1:1-7. Manambara inona ry avana zava-misy eto? Anao fitsaran'Andriamanitra no ny faratsin'ny olony, ary amin'izany naneho ny fahefany sy ny fahalebiazany ho hitan'izao tontolo izao. Miantefa amin'ny olona rehetra ry avana ny antson'ny mpaminany eto, ka mbarany fa ho avy ny faharavana, ho avy ny faharavana. Ny 9:5 ry avana manambara izany. Tany saina eto ny karazana biby mpandrava toy ny valala. Fandalovan'ny valala eto dia entina anehoana ny herin'ny Tompo izay mandrava sy manapotika izay rehetra tsy akasitrahany. Ny valala mantsy dia sady manimba ny ankehitriny manafoana ny ho avy. Izany voatendry ho an'izay minika manao tsinotsinona ny fahefana sy ny fitonan'Andriamanitra. Variana makamamy fiainana fotsiny mantsy ny olona ka manadino azy. Mampatsiaro antsika izany fa mandalo izao rehetra izao, ary ho avy ny fitsarana. Koa dia izao azavariny fa ho avy koa Jesosy. Izao koa ry avana no afatra ho anao izay ambarany teny eto. Tsisy azo antenaina intsony akoatra ny Tompo. Izany ry avana, tsisy azo antenaina intsony akoatra ny Tompo. Resahana eto amofinaina ny voaloboka, ny aviavy, ary ny fakafizan'izany vokatry ny tany izany. Ireo mantsy no singa manamarika ny fiadanana sy ny fifaliana teo amin'ny zanak'Israely, satria anisany nampalaza ny faritry Palestina izany. 7 ambara fa ho foana sy ho potika tsisy antenaina intsony ireny. Isika tokoa ry havana, na dia manompo an'Andriamanitra aza dia alaim-panahy hifikitra amin'ny harena mandalo. Ny andrasany dia ny ahatsiarovantsika ny fiombonana aminy, ary izay ihany lalana ahitana ny tena fiadanana. Raha ho an'ny tsy mino ny andron'ny Tompo dia faharavana, fa ho an'ny mino ny manantena azy kosa dia manambara ny fanatrehany sy ny fitiavany ary ny famonjeny. Raisany dia an'Andriamanitra ny voninahitra. Amen. Andeha vavaka isika. Andriamanitra, misaotra noho ny mofinaina ny menao anay izay manambara ny fitsakan'Andriamanitra no ny haratsin'ny olona ka naneho ny fahefany, ny fahalebiazany ho hitan'izao tontolo izao, fa ho avy ny faharavana, ary tsy misy azo antenaina intsony ankoatranao Tompo Andriamanitra. Mivavaka aminao izay tompony amin'ny asan'ny fiangonanao, mitory izany filazantsaranao izany. Mitory an'i Jesosy ilay velona mandrakizay tonga monjy izao tontolo izao, ary tiany olona rehetra ho vonjeny. Tompo, mivavaka aminao izahay, ny anasitranareo marary, mitahinao ny asa fitsaboana, ampinoinareo azy ny manjo, amonjenareo manitra sahirana, ary ho tohaninao ireo marefiolona. Tompo, tahio ny fiazakazahanay amin'izay ataonay, ny amin'ny fikasana tsara rehetra, ny asa fivelomana, ny fianarana, dia miarovanay. Tahio ny firenenay, mivavakay dia atao ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, izay efa nampiomona anay amin'ny vavaka manao hoe: Ranay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie sitraponao ety an-tany ho tahaky ny an-danitra. Meo ny anizy ianona saza ao anay, ary mamelany elikay tahaky ny namelanay izay miloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, fa manafany amin'ny ratsy. Fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raha izay finoana ry havana malala ny tsodrana todranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra aloha rano fiadanany hatonga anareo voatokana tanteraka ho azy, ka riovany avokoa ny fanahinareo sy ny ainareo ro ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro avian'i Jesosy Kristy tombontsika. Mitana ny tompony miny Andriamanitra izay miantso anareo ka hoe fainy izany. Amen.
teo an'andriamanitra hery ny voninahitra amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka ary fanahy masina